manona ny fahasoavan'andriamanitra ho antsika mianakavy tompoko atao anatin'ny tokantrano ato amin'ity fotoana zay ianaranao ny fandaharana manangana fiainana ity raha antsika moa zany eto amin'ity fahitalavitra ity isaka ny fotoana mahazatra antsika toy izao izany miarabanao ihany koa ny tenako pasteur Ertina izay tonga sondray eto amin'ity plateau ny Amitié TV ity. Miarabantsika menakavy mpanaraka fandarana manona fiadanana tomponao pasteur Tovy de naiza moa anarana an'ity fandarana ity zany na amin'ny radio na amin'ireo karazana télé maro isan-karazany de fa zava-dehibe zay pasteur. Andehantsika ary ametraka ambabaka avy hatrany ny fotoanantsika eo anatrehan'Andriamanitra ary Jehovahandriamanitra rainay tsara indrindra zay ny an-danitro misaotranao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo tonga anay ny fotoana zay ianarana ny teninao anatin'ity sekoly biblika ity mangataka trany izay Andriamanitra ny fanainao masina mba anolotsaina sy ampianatra anay eto ampitenin'ny babanay ary ny teninao dia anasitrana ny marary atonga ny olona kelikely finoana mitadokivy traka sy aherindray atonga an'ireo olona zay azo everina Andriamanitra fa reraderaky ny fiainana atanjaka anay satria zany teninao zany de manangana zany zany teninao zany de be hery zany zany teninao zany de mamonjy sy manasitana zany ary ny teninao aza de mamorona miainga amin'ny zavatra tsy misy de tonga misy zany noho izany dia raha toka ambareto ny teninao tompo de azoko everina tsara mihitsy fa isy fahalalana isy finoana isy zavatra ngeza be ho tsapany reto vahoaka reto sy ho tsapanay eto ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ihany tompoko ao anatin'ny fianarana ty sekoly baiboly ty isika raha ataoko hoe mpianatra pasteur ianao de mahasoanao ny mianatra n'ity sekoly baiboly mivantana eto amin'ity fahitalavitra ity na ihany koa olona ny verina hoe mpino tsotsotra ianao de zava-dehibe ho anao ihany koa ny fianarana ny tenin'Andriamanitra tahaka an'izao indrindrandrindra moa zany ho anao zay vahoaka an'Andriamanitra tena hoe maniry ny fitahin'Andriamanitra maniry mba hositran'Andriamanitra ny fanahinao ny nofinao maniry mba ho salama ary mba maniry ny zavatra ngezabe indrindra de ny hoe andova ny fiainana mandrakizay de tsara indrindra ry havana ny mianatra ny tenin'Andriamanitra satria ny tenin'Andriamanitra io no code de la route na io no sordalana torozotra manambara nylay tenin'i Jesosy manao hoe zao izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana zany hoe ny Genesis ka tany amin'ny apokalypsy de manambara ny famonjena zay nataon'Andriamanitra raisy Jesosy tompo ary ny fanamasina zay lalana tongavantsika any amin'ny fiainana mandrakizay ka raha tsy mahalala ny baiboly tsika nefa mivavaka fotsiny mafana fo dia mandeha ila ihany zay fanompona izay ary zany indrindra mahatsara mianatra ny tenin'Andriamanitra tahaka an'izao tady foana ane ry havana malala fa tato anatin'ny baiboly na dia atao hoe zanak'Andriamanitra aza Jesosy matanjaka amin'ny fahefana sy ny hery izy ary be hery sady be ositra ary tsy misy devoly zany mihitsy majanona eo an'lo zany atao hoe Jesosy tompo zany de ny zavatra misy foana de hoe miainga tamin'ny tenin'Andriamanitra foana Jesosy nandositra ny fakapanahy na nandositra ny asana devoly maro isan-karazany na noerany azy zany de tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ary dia nampianatra Jesosy aveo manao hoe mahadiso hevitra anareo tsy fahafantaranareo soratra masina na herin'Andriamanitra zany hoe rehefa tsy mahalatsika ny tenin'Andriamanitra de misy fahadisokevitra be dehibe ara-pivavahana misy karazana déviation zay tsy noeritreretintsika nefa mety hitondra atsika ho any amin'ny fahaverezana mihitsy izany zavatra zany ka tsara ny mianatra ny tenin'Andriamanitra tahaka an'izao zay ny amin'iny fa raha hofitiniko ilay pasteur ny zavatra zay noresantsika teto omaly dia nresakitsika ny fitaran'ny taranak'olombelona zany hoe tamin'ny alalan'ireo zanako Noa telo mirahalahy dia Iama sy Jafeta ary Sema reo zany no taranaky Noa reo ny avy amin'ny taranaky Sema moa
no nipoirany taranaky ny hebreo zany hoe ny jiosy sy ny israely maro isan-karazany zany avy amin'ny taranaky Yama kosa eo amin'ny toko fafolo de ny andiny fadimy folo de izy manao hoe ary Kanana niteraka ny Sidona lay matoa ny Siheta ary ny Jebosita sy ny Amorita sy ny Girgarita sy ny Ivita sy ny Arkita sy ny Sinita sy ny Arvadita sy ny Zemanita ary ny Hamatita sy ny Kananita zany hoe reo taranaka zay ny verina hoe lasa fahavalony zanaky Israely taty aorina pasteur Ertina de taranaky Yama sy na i Kanana zany no niteraka azy ili Kanana moa zany lay nozon'ny Noa satria natonga Noa nanozona azy dia nampiariary ny fitanjahany ray aman-dreniny nanao fanalambaraka ny ray aman-dreniny ary io dia efa tenintsika eto foana ny hoe rehefa ny ray aman-dreny na hitanao masoandro i papanao na i mamanao no mitenika manosona zava-dozany eo ambadiky zay fa miatratra any amin'ny taranaka faramandimby zay ozona izay pasteur rehefa ny ray ara-panahy na olona niteraka anao ara-panahy no ataoko hoe manozona dia zava-doza ny ateraka izay ary jereo tsara raha pasteur karazana histoire izy ty na ataoko eto Madagasikara fotsiny reo zanaka ara-panahy rehetrarehetra ka tsy nahazo tsodrano tamina ray ara-panahy anankiray de mandady lady ianao ary mifofo vola ianao raha ho tafavoaka fa saingy zao ny akamarony moa tsy de hoe misy tafarina loatra tsy de tafavoaka loatra fa lasa ohatrany hoe sazy ara-pivavahana fotsiny ny asan'Andriamanitra tao raha tsy mahazo tsodrano sy ny karazana hoe fahafahana malalaka any anatin'ny fo any tamin'ny ray aman-dreny ara-panahy de tahaka an'izany nanjoan'ity Kanana ity satria nozony no atamin'ny alalan'ny teny anankiray fotsiny de nisy fiatraikany hatramin'ny taranany zany rehetrarehetra zany de jereo tsara le zavatra nahavariana io Kananita io dia toerana anankiray no safidian'Andriamanitra ho andefasana zanak'Israely amin'ny fotoanandro izy tsy nitsodrano any Yama hoe ndanynareo makany Kanana de anynareo no mipetraka fa taty aorina ny taranaka Sema no nitrongy azy teo amin'ny toerana io zany hoe nafahan'Andriamanitra ny soron'Andriamanitra hoe trongy Isao ny Girgasita ny Jebosita sy ny Amalekita sy ny maro isan-karazany zany hoe taranaky Yama zay nozonina de tahaka an'izany mihitsy zany hoe tena andevon'ny rahalahiny ilay Yama na i Kanana zay neverinao hoe nozoniny ray aman-dreniny dia izany foana no mahatonga antsika miteny manao hoe ozy izy nevesana toko fahinandiny faharoa zay novakitsika teto hoe manajany ray nosy ny reninao fa izany ny didy voalohany misy teny fikasana zany eo manatina didin'Andriamanitra leo manajany ray aman-dreny no misy izay teny fikasan'Andriamanitra izay ohatraohatran'izay ry havana ny ho anao zay tsy naraka moa zany no anaovana an'izany famotinana rehetra zany ary indrindraindrindra ho anao zay naharaka ihany koa dia fampatsiahivana ny lesitsika tamin'ny andron'ny omaly fa zava-dehibe loatra ny fampatarantsika an'izay amaky ny manaraka tsika Genesis toko faraky amby folo no vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo toy izao ny soramandry ny nanaovan'ny olona lay tilikambo tao Babela sy ny nanorokoron'Andriamanitra ny fitenin'ny olona ary ny tany rehetra de rehefa nonana sy iray fiteny ary ny findrafindra ny antsinanana ny olona de nahita tany lemaka tany amin'ny tany Sinara ka nonona teo ary miresadresaka hoe izy andeha isika hanao briky ka andotra azy tsara ary ny briky natao solombato ary ny asfalta natao solondrehitra ary hoy izy andeha isika hanao tanàna sy tilikambo ho antsika ka ny tampony atakatra ny lanitra de anao zay azahoantsika laza fandrao ely eny ambonin'ny tany rehetra isika de nidina Jehova izany tanàna sy ny tilikambo izay nataony zanak'olombelona ary hoy Jehova indro iray foko ny olona sady rehefa nonana izy rehetra ary ity vao fiandohaniny ataony koa izao dia tsisy azo sakanana na inona zay saintsaininy atao aoka isika hidina ka eny no anorokorotsika ny fiteniny mba tsy hifankalala teny izy de tao no nampelezan'i Jehova azy hiala eny ambonin'ny tany rehetra de nitsahatra tsy nanao ny tanàna intsony izy koa izany no nanaovana anarany hoe Babela fa tao Jehova no nanorokoro ny fitenin'ny tany rehetra
ary tao nampirizan'i Jehovah ny olona hoe ny ambony tany rehetra pasteur. Alleluia. Zava-dehibe zay pasteur Atovo. Fianarana baiboly moa no ataontsika eto mariana foana. Eto amin'ity Genesis toko faraky ambin'ny folo ity indray zany pasteur dia misy lesona lehibe hoe ny nanaovan'ny olona ilay tilikambo tao Babela sy nanorokoroan'Andriamanitra ny fitenin'ny olona. Raha jerentsika eo amin'ny andin'ny voalohany pasteur dia zao, ary ny tany rehetra dia iray fanononana sy iray fiteny. Tsy nisy teny malagasy zany tamin'izany, tsisy teny indiana, tsisy fomba fiteny amerikana na fiteny sinoa, fa fiteny ray ihany no fitenin'ny olona rehetra pasteur. Andin'ny faharoa izy hoe ary raha nifindrafindra ny atsinanana ny olona dia nahita tany lemaka tany amin'ny tany Sinara izy ka nonona teo. Dia niresadresaka hoe izy andehantsika hanao biriky ka handotra azy tsara, ary ny biriky nataony solombato ary ny asphalte nataony solondrehitra karazana ciment zany izy io. Ary hoy izy andesika hanao tanàna sy tilikambo atsika ka ny tampony ahatakatra ny lanitra dia hanao zay azahoantsika laza isika fandrao iely eny ambonin'ny tany rehetra isika. Ny zavatra nikendrendreto olona voalohany reto aloha zany pasteur tamin'izany dia ny hoe hanamboatra tilikambo ngezabe, tanàna ngezabe, tanàna ozy sy tilikambo teo amin'ny toerana io zany. Tena anamboatra ny toerana io izy tanàna ngezabe mamirapiratra miaraka amina tilikambo lehibe. Dia nambarany tsara hoe ary ny tampony ozy izy ahatakatra ny lanitra. Fa nikendreny zareo dia izao eo amin'ny tapany farany eo, ka ny tampony atakatra ny lanitra dia hanao zay azahoantsika laza isika. Ny objectif any zareo aloha zany tamin'io fotoana io pasteur dia izao, ataontsika zay azahoana laza, azahoana voninahitra, azahoana dera, azahoana laza, azahoana voninahitra ary azahoana dera. Zay no objectif any voalohany indrindra, izay ny tao an-tsainy voalohany indrindra. Anao an'io tsika tsy hoe satria mba te hanana trano tsara, tsy zay. Tsy hoe nanao an'io satria mba te hanana tany mafy, trano mafy. Tsy hoe nanao an'io satria mba te hitsangatsangana eny amin'ny tampony. Azonao misy makoatra hoe mba toerana touristika reny zao ohatra pasteur, dia mba misy fotoana ohatra hoe mba amboarina le toerana dia mba mitatao tsaratsara dia mba eny ambony eny mba hoe fitsangatsanganana na. Fa tsy zay zany nikendreny zareo, tsy hoe namboarina le toerana mba azahoana vola na namboarina le toerana mba hitsangatsanganana, fa namboarina io tilikambo mba azahoana laza. Zany hoe namaika voalohany azy dia hoe ahoana ny azahoantsika laza, ahoana ny azahoantsika voninahitra, ahoana ny azahoantsika dera. Ary iza moa ny tena ho défi eny amin'io? Ny tena ho défi eny amin'io dia tsy iza kory fa Andriamanitra pasteur. Satria ny raha hevitra daholo mihitsy ny olona rehetra, ny raha hevitra ny olona rehetrarehetra tamin'ny fotoana io ohatrany hoe hanao défi an'Andriamanitra. Nefa zao ny voalaza baiboly pasteur atao amin'ny Isaia zao tsara ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny toko 2:7. Isaia 2:7 andiny favalo manao hoe izao no Jehova, izany no anarako, ka ny voninahitro tsy homeko ny hafa, na ny fideranahy ho an'ny sarin-javatra voasokatra. Izao no Jehova, izany no anarako, ka ny voninahitro tsy homeko ny hafa, na ny ina izy ty, na ny lazako homeko ny sarin-javatra voasokatra, na ny fiderana ho an'ny sarin-javatra voasokatra. Tena raha misy zavatra mampasary-piaro an'Andriamanitra pasteur, ary tena mampasary-piaro an'Andriamanitra dia izany voninahiny zany, izany voninahiny zany. Zany ny tena anisan'ny zavatra tena mampasary-piaro an'Andriamanitra. Ary tsy zaka an'Andriamanitra ny hoe isy olona angalatra an'izay voninahiny zay, na isy olona haka an'izay toerany zay, tsy hitatin'Andriamanitra izany pasteur. Ary raha misy olona sa manao défi
na ifandrombaka amin'andriamanitra n'izay voninahiny zay de tsy maintsy ho azeran'andriamanitra ary tadidinao tsara fa zay no anisan'ny navoan'ny losifera rariky ny voalazan'ny baiboly sy mifandinian'ny mpilaza baiboly de i losifera no anisan'ny mpitarika fiderana kitana fitarika andro tao an-danitra tao tamin'izao fotoana zany fa nysanginy zavatra nisy pasteur de zao tao a-tsainy zany hoe satria izy lehibe an'ny mpitarika fiderana tao kitana fitarika andro tao de zao no tao a-tsainy hoe idefie an'andriamanitra izy angalatra ny voninahitr'andriamanitra izy fa raiky tsany ady tonga de nadaboka andriamanitra tety ambonin'ny tany ary zay natonga ny devolo sy ny ekipany izay fangalarana voninahitra izay nieritreretin'ny losifera tao an-danitra zay entony ray nisy ty ny zanak'olombelona de tratran'izay problème zay koa pasteur tratran'izay problème zay ny zanak'olombelona teto satria nieritreritra zareo hoe anao tanàna angezabe tilikambo manakatra ny lanitra mba azahoana laza io no nisan'ny lesona voalohany tena ampitaina pasteur indrindrandrindra ho atsika mpanompon'andriamanitra zao manko ny voalazan'ny baiboly pasteur hoe any amin'ny oabolana fa ny fireariana mialohan'ny fahasimbana na ny fireariana mialohan'ny fahalavona ny olona raha vao miazakazaka any amina fitiavana voninahitra tsy maintsy midaraboka izy indrindraindrindra mpanompon'andriamanitra pasteur raha vao miazakazaka any amina fitiavana laza voninahitra de miazakazaka any amina fampotehana ary zay nge ny antony tena natonga baiboly pasteur nampianatra foana ny hoe manitre tena iombany tana maherin'andriamanitra zay nambariny ny Petera 4:15 manitre tena iombany tana maherin'andriamanitra mba hanandratany anareo amin'ny fotoana andro fa zay manetry tena no asandatra fa zay manandra tena no ahetry amin'andriamanitra ny olona mahafinaritra an'andriamanitra de ny olona tsy mpitady laza tsy mpitady voninahitra fa ny olona mahay manety tena eo anatreny izany no olona pasteur afaka andray fahasoavan'andriamanitra fa ireo olona mpirere mpitady laza sy voninahitra mpiady voninahitra tsy ely reny de midaraboka ary zay ny tena hitandremana mihitsy nge pasteur amintsika mpanompon'andriamanitra tandremo tsara indraindray tsika mahita mpanompon'andriamanitra malaza ny ampitan-dranomasina any tsy andriko tsara zay pasteur mahita tsika mpanompon'andriamanitra malaza ny ampitan-dranomasina na mety mahita tsika ohatra hoe mpanompon'andriamanitra malaza eto Madagasikara io olona malaza io ataovy eo a-tsaina sy ao-po tsy voatery io olona io nanandra tena nanakalaza tena tsy voatery io olona io nanindraindra ny tenany fa mety andriamanitra mihitsy nametraka azy eo amin'le toerana pasteur de nalaza izy de fantatsolona izy ka raha avy tsika mahita an'ireny karazan'olona ireny hoe ianona malaza de avy koa tsika akalaza tena nanandra tena reny le mampidaraboka pasteur ary be da be ny mpanompon'andriamanitra eto tsika de mitodika mihitsy amina pasteur mpitarika fivavahana tandremo mangala tahaka mpifahatany hoe satria nahita olona malazalaza ianao de te hitovitovy amin'iny ianao de iny niazakazahanao ny fietsika iny niazakazahanao mba hatonga anao te alazalaza hitovitovy aminy ampidaraboka anao zay ny andriamanitra de zao ny tenin'andriamanitra pasteur any amin'ny Samuel voalohany hoy izy manao hoe izay manome voninahitra ao Jehova nomeko voninahitra izay manome voninahitra nomeko voninahitra izany hoe ny voninahitra ho atsika pasteur ho atsika mpitoroteny ho atsika mpanompon'andriamanitra na tsy mpitoroteny ary de tsy itsika manandra tena fa itsika omen'andriamanitra voninahitra asara mazavy zay pasteur tsy fanao atao anaty baiboly ny manandra tena na mifandrombaka voninahitra na miady voninahitra hafa ny any amin'ny fanaovana politika ny any amin'ny fanaovana politika ifampitedavana ny seza ifampitedavana ny hoe ahoana ny ampalaza ahoana ny zaozaozoako ahoana ny azao konty fa ny ao amin'andriamanitra tsy zany pasteur atofo fa ny ao amin'andriamanitra kosa de andriamanitra no manandratra an'le olona andriamanitra no mampitafy voninahitra an'le olona de misandratra io olona io misandratra io olona io fa mampidaraboka ireny fiazakazahana be da be any amina toeram-pivavahana maro isan-karazany mety manana andraikitsy ianao am-piangonana mety manana ny toeranao anao am-piangonana fa attention aza miady voninahitra
ny any amin'ny raharaha-pirenena pasteur na any amin'ny politika ny hoe idiavana ny seza mba azavona voninahitra fa ny ato amin'Andriamanitra indray tsy ny seza ny mamaiky tsy ny voninahitra ny mamaiky fa asa ny mamaiky. Rehefa voninanao no sitrapon'Andriamanitra foana le olona iray dia Andriamanitra ny manangana n'iny olona iny miakatra hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Fa tsy mitovy ny any amin'izao tontolo zao hoe ao am-piangonana ianao no hiady seza mba ho fatapatatr'olona, aleo mba ho lehibean'ny dekone, aleo mba ho lehibean'ny komite, aleo mba de na ny pozipozinao nijerena de hoe aleo ianao mba ho lehibeany ana fa mipozipozinao ohatra na président mihitsy, ohatra mipoezina directeur mihitsy. Ao am-piangonana tsy fediavana voninahitra, ao am-piangonana tsy fediavana laza, fa rehefa tonga am-piangonana ianao de ny voninahitra atolotra ao an'Andriamanitra fa ianao manety tena. Rehefa tonga am-piangonana ianao de ny laza atolotra ao an'Andriamanitra fa tsika miara manety tena. Fa tsy hoe mahay mihira kely ianao de anao vedetisme, anao resaka vedetisme ao anatina fiangonana. Tsy fanao pasteur ny fiangonana tsy fanaovana vedetisme hoe ianao mivedety any amin'izao tontolo zao no mety misy resaka vedetisme, fa ao am-piangonana de fanetretena ka na mahay mihira ohatry ny ahoana ianao, na mahay mitendry zava-maneno tsara noho ny hafa ianao, na ao tsy azo izay sy tiavany, ao tsisy fitadiavana voninahitra ianona kosa ny tena dadany, fa fanompona ny atao ao ary manompo amin'ny fanetretena. Fa raha vao miazakazaka amina laza isika amina voninahitra de izay no natonga ny Jehovah pasteur nandrava hatramin'ny farany ny tilikambo ny Babela io. Ary ny hafarany aza tsy hoe noravan'Andriamanitra fotsiny ny tilikambo ny Babela io, fa raha io hatramin'ny andro nefa tsy hitantsony io. Tsy hoe noravan'Andriamanitra fotsiny izy io pasteur le tilikambo ny Babela, fa nataon'Andriamanitra ny kororoan'Andriamanitra ny fitenin'ny olombelona rehetra de lasa tsy mifankahazo tsony. Tsy mifankahazo zany hoe ny zavatra nitranga zany nanana tetika mihitsy zany ny olombelona hoe andao anao le tilikambo atao manakatra ny lanitra. Ny lanitra moa ve ho takany mandrakizay? Tsy ho takany mandrakizay fa fotsiny zavatra nisy nanao izy de napiakatra briky de rehefa hita an'Andriamanitra de ozy Andriamanitra tsy possible. Alao reo ho korontanitsika de ny korontanin'Andriamanitra hatramin'ny fiteny de ny sasany manipy briky amin'ny teny sinoa, de le mandray amin'ny teny karana, de le mandalitra amin'ny teny gasy, de ny sasany amin'ny teny frantsay, sasany amin'ny teny anglisy, rava amin'ny baolina. Tsy nitohitsony le asa satria lasa tsy mifandray tsony ny resaka. Tam'izany pasteur to. Tena marina zay pasteur ary zay le volazan'ny teny nambaranao teo hoe manetretena eo ambany tana maherin'Andriamanitra mba hanandratana anao fotoan'andro, fa ny fiavana vonana dia mialoha ny fahasimbana ary ny fanahy mirehare dia mialoha ny fahalavona. Zay foana ny lanina atao anatin'ny Baiboly. Ny raha tadiditsika tsara dia anisan'ny nahatonga an'Andriamanitra nahatonga ny Nebukadnezar any amin'ny Daniel 4 novaina tahaka ny fonombo ny nofony ny fony, ary dia nroahan'Andriamanitra izy lasa ninanahatra ohatra ny omby ohatra ny ondry dia hohany tahaka an'ireny hohana vampira reny, dia tsy natsiary tena maha-olombelona mihitsy mandra-pahafantany fa Jehovah izy no Andriamanitra, Jehovah no Andriamanitra. Zany hoe na de olona anankiray manana ny toerany eo anivona fitondram-panjakana anankiray za pasteur, kanefa tsy manana an'izay ataoko hoe fanetreteny zay fa miavinavina eo anatren'Andriamanitra ka miezaka miodina eo anao ny sitrapon'Andriamanitra dia azo eritreretina ny ampenjerana zany olona zany, azo eritreretina ny ampitaraboka ny olona anankiray mety manana ny maizy anao eo amin'ny toerana misy anao, kanefa manao tsinotsinona an'Andriamanitra. Tsika de nampafantatra teto maly fa ny fahefana ohatra hoe ny fahefana maray aman-dreny de lamina avy amin'Andriamanitra zany, ny fahefana mahalehibe ny commune na lehibe ny fokotany de fahefana avy amin'Andriamanitra zany, ny toeran'ny mpanjaka anankiray na président anankiray de toerana avy amin'Andriamanitra zany. Ary Andriamanitra ihany koa rehefa manaisitra ka misy olona anankiray ao anatin'izay fiavana vonana zay ohatra ny Nebukadnezar de lazako aminao fa enjery zany olona zany pasteur Ertina. Ary zany foana no isariana ny saintsika manao hoe tsara ry havana malala na eo amin'ny toerana anankiray ianao am'izao fotoana zao na efa tsy eo amin'ny toerana anankiray andao hiverina amin'Andriamanitra fa zay ny zavatra ngezabe indrindra. Misy lafitsarany koa nefa pasteur tao Babela, de izay lafitsara zay indray mba ho jerentsika hoe inona ny lafitsara ny tao Babela tao. Ny zavatra misy aloha pasteur Ertina zany rehefa tonga ny an-danitra ny olombelona rehetra na Chine izy na chinois izy na indianina araka ny teninao teo na frantsay na egyptianina
na ry zareo vanikôety na ry zareo komorianina de ho ray fanononana daholo ndray rehefa ny an-danitra zany zay ho tafiditra ny an-danitra zany hoe lasa fiteny lanitra indray zany a no fitenitsika rehefa ny an-danitra any ka ny olona eto amboniny tany zany ane le natonga le hoe rehefa nandray fanay masina ohatra i Cornelio Gentlis de niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra de nisy fomba fiteniny lanitra zany tao aminy tao ary ny Gentlis na ny Jiosy zay nandray fanahy masina tao amin'ny Andro Testamenta vaovao de niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra ozy ny Baiboly sady nankalazan'Andriamanitra zany hoe manomboka satariny eto amboniny tany zany le fiteny lanitra any aoriana any de ho fantatsika hoe aive zany le fomba fiteny zay zao anankiray zay fa teto ndray pasteur teto amin'ity Genesis toko faraky amby folo ty dia lay fiteny zareo tao Babela io moa ny viny le hoe Babylonianina zany hoe tsy le fiteny tokana loatra teto nomkian'Andriamanitra hoe le teny anankiray fa ry zareo le miaina tao anatina fiainana Babylone. Ina moa le fiainana Babylonianina? Le fiainana Babylonianina de le tia miavonavina, tia mirehare, mpiady voninahitra, tsy manam-pahamasinana, tsy mety manome voninahitra an'Andriamanitra mihitsy, vetaveta fisaina mialatsiny am'le fomba fitenenana, tsy manaja an'Andriamanitra amin'ny fomba maro samihafa, zany le fomba na Babylonianina zany. Ary raha ny tena marina aza de izao ny antony le hoe tilikambon'ny Babela dia karazana ohatry ny Andriamanitra mihitsy izy io natsangany zareo hoe ataontsika mitehaka ny lanitra mihitsy ny avony izy io, ary io no anisany nahatezitra an'Andriamanitra mihitsy satria hoe nanangana Andriamanitra indray le zareo reto le tilikambo be io mba hivavahana. De Andriamanitra nefa efa nandrara foana ary tsy zakan'Andriamanitra mihitsy zany hoe misy olona ndeha hanao saron-javatra voasokotra izany na hanao samposampy maro isan-karazana zany de ekoaka eo alohany zany. Ozy izy ny Baiboly manao hoe aza manan'Andriamanitra hafa fa izao ihany aza manao saron-javatra voasokotra ho anao. De ny olona tamin'izany nanao an'io tilikambon'ny Babela io, avy amin'io ny viny le fiainana Babylonianina. Ary tsy vitsy fa mbola maro be ny miainao anatin'izany ataoko hoe fiainana Babylonianina zany. Tamin'izany fotoana zany no nazeran'Andriamanitra ny tilikambon'ny Babela. Fa amin'izao fotoana izao ny be deaibe ny manangana Andriamanitra izy, manangana sary vongana hivavahana, manangana sampy anankiray hivavahana, manangana olona anankiray hivavahana, zavatra efa nazeran'Andriamanitra de mbola mitsangana indray amin'izao fotoana izao fa miseho amin'ny endrika hafa fotsiny le izy. Zany hoe le fanatany Babylone ihany no mitranga eo, mipetraka eo, fa ny zava-misy fotsiny de hoe niova endrika le izy. Tadio anefa ny riavana fa rehefa ho avy ny tompo. De izy ny boky ny Apokalipsy toko fafito amby folo toko valo amby folo, rava Babylone lehibe, tsy maintsy ho ravany Babylone, ary olona rehetrarehetra zay nikohaka tamin'ny Andriamanitra Babylone, sany zavatra voasokotra, fanompo-tsampy Andriamanitra izy, mpamadika ny sitrapon'Andriamanitra, de ho levina miaraka amin'ny Babylone avokoa. Zany zavatra mitranga zany. Ka de mbola misy ny fotoana de Andriamanitra miantso antsika foana hoe fotoana hiverenana an'Andriamanitra ny zavatra ohatran'izao. Zay zao anankiray zay. Fa ny lafiny anankiray fahatsarana ihany koa nefa ny pasteur hita mety misy zavatra tsara de le hoe ray fanononana ny zanak'olombelona rehetra. Raha ho jerentsika amin'ny lafi tsarany zany de hoe tsara ny mahay teny vahiny akoatra ny teninao, satria hitanao tsara ka mampandroso ny ataoko hoe teknôlôjia maro isan-karazany amin'izao fotoana izao miampisomotra ny fahaizana zanak'olombelona de lasa ny fahaizana teny vahiny. Fa raha ohatra zany ianao zao ohatra hoe te hivoatra ianao na te hiasa ianao na te hanao zavatra anankiray ianao kanefa ny teny malagasy foana de tsy ratsy zay fa mety tsy ho ampy ahafahanao tena hoe mivoatra, fa azonao atao mianatra teny frantsay, azonao atao mianatra teny anglisy, azonao atao mianatra teny sinoa, ka tsy le ray fanononana mihitsy ny nahatezitra an'Andriamanitra fa le hoe hitady laza de hitovy amin'Andriamanitra. Le fahalalana zany tena kasitran'Andriamanitra mihitsy. Zay le hoe tsy mitsara ny fanahy raha tsy manam-pahalalana, ary de mampirisika ny ankizy, mampirisika ny tanora hianatra tsara. Satria ny olona anankiray zay no verika hoe bado, ohatra hoe manao asan'Andriamanitra ianao nefa bado tsy maninina ianao de mety tsy de ho lasa lavitra loatra ianao am'izay fotoana zay. Ohatra zany ny akamaroan'ny olona hoe tsy de nahita fianarana loatra de tsy mahita nininina akoatriny hoe ity zavatra kely tiano amidiko de io ihany no amidiko de lasa tsy tafavoaka mihitsy eo amin'ny fiainana. De ilaina misy fianarana satria vokatry ny fianarana no mahatonga ny olombelona tamin'izany fotoana zany mikaroka de lasa ray fanononana. Zay zany ny lafy tsarany amin'le izy. Fa ny lafy ratsiny tamin'le izy fotsiny de hoe
rehefa niakatra ambony ny olona anankiray teto zany lasa mana-pahaizana be daholo ny olona dia nisy avinavina te hanohatra an'Andriamanitra, lasa niala tamin'Andriamanitra ny fony, lasa niala tamin'Andriamanitra ny fitiavan'Andriamanitolo, ary zany natonga an'Andriamanitra hoe oravako ny tilitilitsambony babela ity. Ohatr'izay pasteur ny zavatra nitraka tamin'izany fotoana zany a, ary mety mandinga angambontsika hoe fa maninona koa sara ny ravan'Andriamanitra ohatran'izany izy, dia zavatra tsotra be. Raha tamin'izany fotoana zany zany a no hoe mbola mitoy ihany fahalanak'olombelona niaraka tamin'ny avinaviny io, dia naringa an'Andriamanitra tsisy taranak'olombelona tsony a teto ambon'ity tany ity, fa noho ny fanorapon'Andriamanitra sy noho ny fitiavan'Andriamanitra. Dia za miteny aminao hoe tsara nanaovan'Andriamanitra zay zavatra zay a pasteur Eritiana. Zay mihitsy izy pasteur a, tadidinao tsara fa anisan'ny mpanjaka tao Babilôna tamin'izany a i Nebokadnezar, ary io tanàna ny Babela io tanàna amin'isan'ny tendrombohitra Babela io dia tena tanàna ny Freareana mihitsy. Nanjaka loatra tao zany ny Freareana, satria tadidinao tsara le tenin'ny Nebokadnezar mpanjaka tamin'ireny. Izy nanamboatra statue ngeza be koa izy tamin'io, nanamboatra ino hoe sary olona volamena izy pasteur, iakofan'ny olona. Dia i Nebokadnezar no anisany navita tanàna volamena mihitsy, ambaran'ny tantara hoe navita nanamboatra tetezana volamena izy, nampitaina ny tao amin'ny tranony nakao amin'ny lapany. Tetezana volamena namboarin'ny Nebokadnezar tamin'izany. Dia nisy fotoana i Nebokadnezar niakatra teo tapitrano, teo tapon'ny lapany, dia teo izy no nyrehare, iza no navita an'izao lapa izao. Ao amin'ny Genesis toko fahafiry moa zany pasteur, toko fahadimy sy toko fahafiry, Daniela toko fahavatra, Daniela toko fahavatra. Nisan'ny tantaran'ny Nebokadnezar iny, nyrehare teo tapitrano izy, tena iza no navita ny ohatr' zao, tsisy oatra izany tena zao tena eo tonga dia nataon'Andriamanitra lasa dala, dia verisaina tanteraka, dia lasa ohatran'ny biby nandositra tsany anaty ala mifampitediavany garde-corps fa tsy hita, mandra-paniry ny ho tanany ohatran'ireny hoana voromahery reny, sy ny volony taky ny volon'iny moa zany pasteur, volona voromahery sa ino ohatraohatran'izay izy, dia kotra ny andro sy lenany ranonorana tany anaty ala, mandra-pitodiany ka nanetry tena hoe tena Andriamanitra irerian'ny Andriamanitra. Izy no Andriamanitra dia mibebaky Nebokadnezar, izay vao naverin'Andriamanitra teo am-pilasiny. Tiako tenenina hoe le eo pasteur ny mila tandremana be, ary misy zavatra tena ongotana hatrany fotony mihitsy, ongotana hatrany fotony. Ty resam-pivavahana ty pasteur tena misy zavatra tsy maintsy ongotana hatrany potony mihitsy vao mahatonga an'Andriamanitra hiasa. Zay no ananarako foana pasteur ny mpitandrina sy ny mpitarika. Raha vao ianao mpitarika no diso mirehare loatra, ianao anie ny tarafin'ireo mpivavaka ireo, ianao anie ny tarafin'ny olona ao am-piangonana, ka rehefa ianao no tsy mahay manetry tena dia tsy izay torianao no arahan'le olona, fa ny fihetsikaao zay mpitarika no arahan'le olona pasteur. Ary zay no anisan'ny zavatra tena lesona goavana amina toeram-pivavahana, ary mila tandremana dia tandremana dia tandremana, satria ny resaka fivavahana pasteur dia fanompona ny atao ao. Tsindriko tsara, tsy fitediavana voninahitra ny atao, hafa ny any amina orinasa. Zao ny tenin'i Jesosy ndray andro, izay te ho lehibe aminareo no aoka ho mpanompon'izy rehetra. Ao amin'Andriamanitra zany, hafa ny any amin'izao tontolo zao, rehefa PDG anao dia ajahajaina, président directeur général ajahajaina, omena ny toerana maizy anao, ary ianao koa amin'izay dia ohatrany hoe ianao mihitsy ny tena patron be, ianao ny tena izy. Any amina orinasa dia misy zany, any amina toeram-piasana isan-karazany, any amina mystère dia misy zany hoe izy ny SG anay, izy ny directeur général anay, dia misy zany. Dia apetraka amin'izay toeran'izay ianao dia afaka mibaiko izay tianao baikona. Fa ato amin'Andriamanitra pasteur, izay te lehibe aminareo ary zay lehibe aminareo dia manompo zany ny rafitra atao anatin'ny baiboly pasteur. Ary raha hain'ny olona zany a, raha hain'ny mpanao politika zany a, tsy miala mandrakizay eo amin'ny sezany izy. Raha hain'ny mpanao politika zany mahay manompo, tsy miala mandrakizay eo amin'ny sezany izy ary tsisy mahongotra azy eo. Fa
ny aty am'le zao tontolo zao paster dy zay voatrany hoe manamary tena foana izany tena mahavita zavatra tsy misy ohatran'ny anay zay ny tena zao zay ny tena zao zay ny tena zao tsy reny ny fomba atao anaty baiboly ary zany no mahatonga ny fiangonana maro mikorotana verina kely amin'ny fiangonana paster mahatonga na fiarahamonina mikorotana raha vao misy olona te alaza no sasany te ho be voninahitra no sasany de manakorotana fiainana izany indrindra paster ao anatina toeram-pivavahana fa itsika pitarika itsika manana andraikitra amin'ny toeram-pivavahana raha ohatra ianao lehibe any dekona raha ohatra ianao pasteur lehibe any mpanao mpihira lehibe any korala lehibe any tanora de tadidio rahalahy fa tsy voninahitra itoerana misy anao io fa fanompona fa raha vao mirehare amin'ny toeranao io ianao re vao misekoseko amin'ny toeranao io ianao raha vao io no anaovanao defia n'Andriamanitra hoe za koa mba manana voninahitra apetrao amin'ny toerako a idaraboka tsy ho enao ianao ary zany daholo no mahatonga ny fiangonana maro ny zao fotoana zao paster indrindra tea fiangonana zandriny atsika tsindry-peo kely mifona diso miazakazaka loatra isika aty amin'le fiangonana zandrindrandriny amina resabola te azo vola malaky diso miazakazaka loatra isika amina resaka ino izy ty amina resaka voninahitra amina resaka 4x4 te azo tomobile te mba hita mananonanina te miazakazaka loatra isika anoka misy fotoanytsika manao ny tsy fanao de lasa manandratena tsy hoe Andriamanitra manandratra atsika tsy hoe Andriamanitra mame voninahitra atsika fa tsika ny lasa ny te hisekoseko ndraindray za ohatra zao reniny tsy mahatafarina atsika reniny tsy mampandroso atsika ary tsy afahantsika mandeha lavitra raha vao ny voninahitra te hitovy laharana satria ianao mety mahita olona efa ambonimbony satria ianao mahita mpanompon'Andriamanitra na pasteur na mpitarika fivavahana mety efa somary metimety ka ianao maika be te hitovy laharana amin'ireny tadidio foana ho azao paster tsy voatery olona ambony io ane tsy voatery olona io nanandrateny fa misy fotoana mety ho Andriamanitra ny nametraka azy teo Andriamanitra ny nanandratra azy teo Andriamanitra mihitsy ny nampitafy voninahitra azy ka raha avy ianao hiazakazaka de ho avy ny fotoana ampitaraboan'Andriamanitra anao ary zany ny ilaina t'Andriamanitra fa ny voninahitra tsy azo azakazahana ny laza tsy azo azakazahana tsy fomba manandratena fa Andriamanitra afaka manarana anao ato amin'ny fanomponana ny tompo zany paster de zao Andriamanitra ihany no afaka manandratra Andriamanitra ihany no afaka manandratra fa ny fanandratantena tsy misy ato anatin'ny baiboly ray manontolo ohatrohatran'izany am'izao paster ny zavatra hita hoe lesona anankiray eto a ary anankiray farany moa io ny zavatra mitranga eto aloha zany paster de le hoe hita hoe te hidefia an'Andriamanitra mihitsy ny zanak'olombelona teto tena efa grave nge paster ny teknôlôjia misy am'izao fotoana zao sy ny zavatra misy lazaiko aminao fa hitako sendra hitako tamin'ny internet izy ty paster aza natany amina Facebook izy efa mavita vehivavy zao ny olombelona mavita vehivavy saribakoly de atao vady sanatry ny vava zany ohatrany hoe rehefa tsy tia hanambady ianao de mividy an'ireny le saribakoly hitako tamin'asa na Facebook zay na internet fa za moa miala tsiny paster za koa tsy de hoe maheno loatra le Facebook reny fa le ao atokantrano manao de za mbo mijerijery an'le mba mampidipidin'iny fotsiny ihano haiko de gaga fotsiny ajery an'le izy eo hoe fa ino ny tony zava-dozy efa mitranga am'izao fotoana zao zany hoe am'izao zany ohatrany hoe rehefa na tsy tia hanambady vehivavy ary le olona am'izao moa zany efa misy efa tena grave lefa vetavetana sy fijangajangana misy am'izao nge paster misy an'izany hoe lehilahy manambady lehilahy nefa tsy vitany hoe lehilahy manambady lehilahy ray fotsiny fa am'izao efa misy hoe lehilahy anankitelo no mivady zany hoe lehilahy anankitelo zareo mirayfandrina mifampivady efa miakatra ny lanitra le fahotany ary rehefa manao defia an'Andriamanitra mihitsy hoe zany ary ny ataonay am'izao ny misy an'ireny le saribakoly amidy de hoe ino ny vidina de latsa vadinao tena io ny manambara paster fa tena andro farany zao eritreretina hoe ity fotsiny aza tam'ty tendrombohatra babela tilikam'babely ty ola tsy zakan'Andriamanitra ny eritseritra azy maika ave zany fahotana mafaty iainan'ny olo zany zao za miteny aminao fa efa ho avy tsy ho ela Jesosy ary mampiomana ny mpino aza de diso varimbarina loatra tompoko aza de diso varimbarina loatra ary tanora malala isany ry mpivavaka
amin'ny adalàna amin'ny fahafinaretana ranofo amin'ny faharatsiny aza diso variana loatra amin'ity Facebook ty eo manko ny tena nisan'ny paika ny devoly mahatsiravina mihitsy pasteur amin'izao fotoana zao ary anarin'ny devoly olona maro any amin'ny elo de ty resaka teknôlôjia ty diso variana za tsy miteny hoe ratsy manao Facebook tsika manana adresse Facebook ao manana adresse email manana misy secrétaire mandrindrandrina atao anatin'ny fiangonana fa reny teknôlôjia reny tokony ho ampiasaina amina zavatra tsara fa io le olona efa tsy formaté efa formaté tanteraka amina resaka teknôlôjia amina resaka Facebook ny tanana eto tsy akijanona ny loha miasa ny maso ao 100% 24 heures sur 24 ao ary zay ny mahatonga ny olona marary peta be olona nge am'izao fotoana zao pasteur marary any amin'ny lohany any tsy satria tsy matory ianao amin'ny alina misy tanora be da be amin'ny ray sasany alina vao matory amina resaka Facebook fotsy mifandray amina vazahany andafy mitady vola amina vazahany kôtikôty vazahany sinsisa tandremo fahotana mafaty reny pasteur ary rehefa terina manakatra ny lalitra ny fahotany zanak'olombelona raha zanak'Andriamanitra ianao mijery nyity fandarana ity aza variana amin'ireny ianao aza variana ianao aza variana amin'ny telefôna aza variana amina zavatra maro isan-karazany za de miteny aminao ho avy Jesosy ary Jesosy tsy sangisangy Andriamanitra tsy hitsangisangy hitsara ny zanak'olombelona misy ny fahaverezana mandrakizay misy ny fiainana mandrakizay tandremo tena efa miakatra amin'ny eo anatren'Andriamanitra ny adalan'ny olona ary rehefa terina mihoatra fanony famindrapon'ny tompo famindrapon'Andriamanitra pasteur mbola tsy marava an'izao tontolo zao tena hoe noho ny mpivavaka zay mbola manao ny ainy tsy ho zavatra mitory filazany tsara anisan'izany tsika amin'ny rahalahy tsika amin'ny rahalahy zao mbo anisan'ny miezaka ihany eto isan'andro isan'andro hitory filazany tsara amerenana ny olona hiverina amin'Andriamanitra de mbola mamindra fony tompo hoe torio ary aloha ny filazany tsara torio ary aloha ny tenin'Andriamanitra so de mba misy ihany ny olona mibebaka fa raha ny fahotan'ny olona pasteur amin'izao fotoana zao efa mihoatra lavitra be anoho ity babela ity ary efa tena tokony fandringanan'Andriamanitra no mitrangy eto fa tsy mbola manao loha Andriamanitra mitonanao ary mpivavaka malala isany fotoana ifoazantsika sao fa tsy ianao indray no mandeha manao ny fanao zao tontolo zao ianao indray no taritiny olona amin'ny adalana amina zavatra maro isan-karazany fa miorena tsara miorena miverena amin'ny fahamasinana so de ho faty tampoka ao anatin'ny adalana so de ho faty tampoka ao anatina faharatsiny fa Andriamanitra tsy mivazivazy ka de tompo hitantsika pasteur melohany amara-paranana ozy izy ny tenin'Andriamanitra manao hoe hendreo ozy de mahonona tena amin'ny fivavahana fa ny devoly fahavalonareo de mierona tahaka ny mandehandeha tahaka ny liona mierona mitady zay arapany zany hoe ny vanim-potoana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao pasteur tiana de vanim-potoana iainanao anatin'izany atao hoe fahonona tena zany fahonona tena raha tsy mahono tena ianao dia ho very fotoana tena marina be zay volazanao zay pasteur hoe be lehibe ny olona very fotoana amina resaka fikiraka rana nyo fitaovana eny ampelantanana io de reny zavatra reny nefany zay andanitsika ny androtsika be indrindra io no Andriamanitra ivavahantsika mety io ny telefôna tananao iny eny no Andriamanitra ao mety io Facebook-nao io no Andriamanitra ao mety io olotiny io lasa Andriamanitra kelinao zay andaninao ny fotoananao zany no Andriamanitra ao zany tadio tsara pasteur fa marina fotsy izy ny baiboly manao hoe fitiavana mandrakizay nitiavaka anao zany namparetaka famindraponao Andriamanitra ao misy fotoana izy mipetaka amin'ny maha-Andriamanitra fitiavana azy misy fotoana izy mipetaka amin'ny maha-Andriamanitra famindrapo azy fa tadio fa Andriamanitra koa de mipetaka amin'ny maha-Andriamanitra mpitsara azy mbola vitsy anie ny olona tamin'ny andro zany tilikambony babely zany raha ny tokony ho izy raha fijery amin'ny manofo de hoe tsy tokony mbola ringana aloha fa mbola vitsivitsy loatra ny olona fa ozy Andriamanitra manao hoe tena sady ringanina ny olona naparitaka ny fomba fiteniny dia ny zavatra nitranga tamin'izany fotoana zany azo iverina pasteur ertiana hoe zay no natonga an'le olona niena tao anatin'ilay avinavina satria tsy ny fanandrifotsony ny teny comoriana sy ny Seychellois teny malagasy na ny teny malagasy ne zao eto Madagasikara ne misy teny tsy azonao zany mihitsy eto Madagasikara eto no ada amin'ny andro ny babela daolina tonga zany no ny fiavana vonana ka za zany de milaza amintsika hoe miantso atsika Andriamanitra zao ny fotoana iverenana amin'Andriamanitra ao amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 12 de misy tantarana lehilahy anankiray atao hoe Herôda
io eroda io a dia nirehare fatratra loatra ary tamin'izany fotoana zany dia rehefa nikabary eroda dia osy ny olona manao hoe feo an'andriamanitra zany ary zay tena ny tenin'ny olona sy tenin'ny erody zay manao hoe feo an'andriamanitra zany tsy zaka an'andriamanitra mihitsy dia osy ny baiboly manao hoe niaraka tamin'izay dia nisy anjeliny tompo namely azy satria tsy name voninahitr'andriamanitra izy ka deny ho an'ny kankana fotsiny a eritreretinao hoe kankana ve ahafaty olona fa nohoan'ny kankana eroda ary dia maty teno eo vokatra ny tsy fanomezana voninahitra an'andriamanitra ka osy izy ny tenin'andriamanitra mivakitsika teo manao hoe izay manome voninahitra ao izy ny tompo dia omeko voninahitra raha mba metimety ny ataonao zany hoe manomboka mba manana fahefana ianao zao na eo amin'ny firenena na ao anatin'ny tokantrano na eo amin'ny fitondrana orinasa indrindrandrindra ao anatin'ny toeram-pivavahana anankiray dia tadio tsara fa io fahefana io avy amin'andriamanitra ary manekeny fahefana lehibe dia ny fahefan'andriamanitra ahoana ny fomba anekena ny fahefan'andriamanitra manetry tena eo ambany tana maherin'andriamanitra manetry tena foana manetry tena dia andriamanitra no manandratra amin'ny fotoan'andro zany ny zavatra hita atao anatin'ny baiboly ato fa raha ohatsika tsy mahay manompotsika fa misy avinavina tafiditra hoe manambola ianao dia manomboka amin'reharehanao hoe reo ny volako reo zay reo ny fananako reo manakatao a manana ny maizy a dia tandremo tsara fa eo ampelantanan'andriamanitra ny aina ary tato ato ane pasteur be lehibe eny ny olona manakatao sy manakareny mandeha eny izy amin'ny atoandro mbola mandeha manao arosage izy amin'ny ariva fa vetivety eo ne lasa mody mano tampoka satria mijanona tampoka ny fony tapaka tampoka ny lalandrahany miakatra tampoka ny tension inona rehefa maty eny ianao e nga misy ninona azonao entiny eto ambonin'ity tany ity le voninahitra kely mba nanananao teto ambonin'ity tany ity raha tsy nentonao teo anatren'andriamanitra zany fa nyreharehanao tamin'ny mpiarabelona nanaovana tsinitsinina ny manitra sy ny madinika dia anadilana anao zany raha andro any ary ny olona fatratra pirehare fatratra mpiavinavina teto ambonin'ny tany tadio foana zao teny zao fa i losifera dia niavinavina nampianjerana azy tany an-danitra nazery izy noho ny fiavina vonana ozy ny ezekena toko avala am'roapolo ka andriamanitra tsy ampiakatra olona mpiavinavina indray no akariny ho any an-danitra nefa nytany aza nampidininy losifera aza nampidininy ka ahoana no ampakarina ny olona miavinavina indray ho any an-danitra hoe reto misy mpiavinavina evangelika fa andao akarina any an-danitra tsy zatra tsy mitombony zany fa rehefa feny fiavinavona ny olona anankiray tsy maintsy very pasteur tiana ary dia zany no antso ataontsika hoe ndao raha lasiana bavy malala anao sitrapon'andriamanitra anetry teny eo ambany tana maherin'andriamanitra fa zavatra ngeza be indrindra ary zany no ilain'ity firenena malagasy a zay efa rotiky ny fahantrana sy ny fijaliany ity zany no ilain'ny fiangonatsika raha tia hita fifoazam-panahy dia fanetretena fitiavana tena hoe avela mihitsy andriamanitra no anjaka ao amponiny tsiraray avy pasteur ertina zava-dehibe zay pasteur atsara ny frérehana raha mbola tia andeha lavitra amin'ny fiainana pasteur dia meo an'andriamanitra reriany ny voninahitra aza dia diso ty voninahitra loatra na izy ianao mety olona mba manamanaka atao kely manamanana grady kely kitana vitsivitsy na bokotra maromaro aza dia diso manao tsinotsinona ny olona kafa loatra aza dia diso manambanimbany olona loatra fa halan'andriamanitra ny olona diso ty voninahitra loatra ka mirehare dia manao tsinotsinona ny hafa tsy zaka an'andriamanitra zany noho zany manitra tena be tokoa pasteur ny tatoato zay olona hoe tsentsina ono ny lalandrany amin'ny atodoany tsentsina ny lalandrany ny atodoany ary io olona io reha voatratran'zay le hoe misy tsentsina ono ny lalandrany amin'ny atodoany ka ny didiny lohany io rava mipolo presque zay hitako aloha pasteur ohatrany hoe voatonga any am'le ny didina ny lohany fa tsentsina ono ny atodoany tsentsina ny lalandra dia ny didina am'izay ohatran'ny akamarona ohatrany lasa daholo ary io mpanakarena ny tratrany io ny akamarona satria misy zavatra angeoralahy ny fiainana tsy azo irehareana ny fiainana tsy azo isetrasetrana samba diso misetrasetra loatra fa manitry tena tsara dia ho ela velona ianao arotain'ny tompo nday vavaka tsika misaotra indrindra tompo nandrendray zany fampianarana zany zay nampianaranao anay ny lalana tokony ivoahana tokony izorana ny tokony atao na ny tsy tokony atao androany ray ianao dia nampianatra anay fa tsy fomba ny manandra-tena fa ilaina ny manetry tena io mba ny tana maherinao fa zay manetry tena ho ianao nao sandratra fa zay manandra-tena no ahetsy engany tompo zany fampianarana zany dia voaray anreto raha lasiana bavy reto amin'ny atsakany sy andavany ary hitahinao an'izy ireo raha
ao anatin'ity fandarana ity raha nijery zao fandarana zao izy mety andeha atory izy mety andeha hiala amin'ny tokantranony anko mivavaka ray malala o jereo izy reo aoka tena ho fatany fa ao aminao rery any any lakile ny fiainana rehetra ampianaro izay aniry tena ampianaro izay tena tsy irehare ampianaro izay tsy ho ty voninahitra fa ampianaro izay raha io tena ay ame voninahitra anao raiso ny fanoloratenanay raiso ny fibebahanay raiso ny fanoloratenanay misaora tompo amen eny tompoko zay no fotoanatsika hotoizantsika indray ny fianarana bokon'ny Genesis sy ny baiboly manontolo manomboka raha mpitso indray dia mety nitoko 12 indray no jerentsika raha sitrapon'Andriamanitra mahay raiza daholo tompoko velogno tompoko